parkir kadar memnun oldum. Bisi programı hafo, weten. Ona tam lief ta tana na so. Am bisi an kifan mi zana ni fala tu kat. Am tito am tief ta tana na tika mazan ke na ipeta kam ze lue kar pa zan. Ate va ne pa na ra kina za pena tu so la na zan pa fita. Di fa mano fan mana na ra teknika zan ze. Faru an zan. Tia ma mita ka kusa ze zo a. Ny trano ny mpisolo vava any amin'ny faritra rehetra zany fa tonga ambafany vahoaka tena mafantatra zany anaty loatony zay zany anaty programa dia misy lalàna samihafa koa zany a zay netinay efa nytolonina teo ny lalàna mahakasika ny paikadeloka zany satria iny ny tena mampitaraina ny vahoaka matetika rehefa voaritra any amin'ny polisy na zadavina le fomba fandehan'ny raharahany aloha dia efa vita zany miandry an'ny famoahana anazy koa fa lazay firenena teo dia ao anatin'ny miasa zay ho atao ihany koa zany a ary tena anisan'ny lehibe dia ny ady amin'ny kolokolo io zany tena anisan'ny tena hoe anaovana ianokanana fotoana lehibe zany raty amin'ny resaka kolokolo io fa io zany tena efa tonga le fotoana zany hoe mba alefa mitena lohany amin'izay ao anatin'io zany resaka rapporteur zay tena mameno fitsarana tany Tomasina angamba hitanareo zay fa nisy efa nanomboka le opération zany a dia itoy amin'ny faritra rehetra izy io fa iverina fa tena tokony andeha amin'ny resaka lalàna ny resaka asa rehetra atao fitsarana zany fa tsy resaka hafa intsony miady ataonareo amin'ny ny ady atao angamba tsy misy ady atao amin'ny hoe crédibilité ny avoaka fa araky ny voalaza ko de hoe ny etika sy ny déontologie fanajara ny etika sy ny déontologie zay amin'ny resaka hoe crédibilité ny avoaka nge tsy misy hoe crédibilité any avoka fa hitanareo no lazay natao anaty kabary teo hoe raha tena mila hitanareo am'izao fotoana zao tranefa ndorana fitsarana zavatra amisio reo de ny vahoaka zany a mahatsiaro izy rehefa tonga anylohan'ny fitsarana indraindray mihevitra izy fa hoe tsy voaro izy zany na ianao zany manana zo ianao efa rehefa tonga anylohan'ny fitsarana ianao dia indraindray ohatra voafafafafa fotsiny le zoanao iaro tenatena malalaka zany de izay zavatra zay zany a no averina amin'ny lohany hoe amenany toerany zany ny asam-piarovana zay mihitsy no antony a angambany nazavainy tsy firenena teo hoe ny antony natongavany zany dia amerenana amin'ny lohany ny hoe atsao ny zon'ny fiarovatenany olona anylohan'ny fitsarana mba hoekenin'ny olona rehefa aveo la didy fitsarana fa rehefa ohatra zany ailikilika la fiarovana dia tsy hoekeny lazainy fa tsy afaka niarin'ny tenany izy de ohatrany hoe lasa diso zany la didy de lasa manampy zany a ny fiverenany fahatokisana ny fitsarana ny famerenana amin'ny lohany a ny fanajana ny asam-piarovana zay zany le fototra izy otra objectifa otra tompoklasy tompoklavy dia akafaliana no ijoroko indray eto alohanareo a mpiandro ity aorinany fiainianana zay nataon'ny lehibeny holafitry ny solo vava andro lehibe loatra ny andro tahaka izao ho anareo nefa dia andro lehibe ho atsika rehetra ihany ko mety misy marina amin'ny manontany hoe fa de maninona loatra no rehefa ry zareo mpisolo vava no manao raharaha de eo ny filoham-pirenena eo foana ny filoham-pirenena ary eto angamba zao de efa mijerijery ah reo atokon-draharaha hafa hoe rehefa mba misy ko ny any aminay a dia hiangavianay ny filoham-pirenena manana endrika manokana nefa ny eto amin'ny fitsarana fantatsika tsara ny anjara toerana zany hoe fitsarana zany eo amin'ny fiainam-pirenena ary tsy ho feno izany raharaha mpitsarana izany raha tsy eo ireo mpisolo vava ireo ka dia zany mahatonga ny filoham-pirenena eto efa imbetsaka no milaza fa dia tokony homena ny lanja zay anazy zany lafi ny fiarovana izany zao tsika dia mbola mijoro amin'ny fanamafisana izany anjara toeran'ny fiarovana zany ho an'ny vahoaka ary manamafy ihany koa ny anjara toeranareo mpisolo vava eo anatrea ny fanatanterahana ny asanareo sy amin'ny fampijoroantsika fitsarana marina tsy mitanila ary tena azon'ny vahoaka atao hianteherana eto amin'ny firenena
raha namadibadika ny lalàna ny tenako dia tsy nahita mihitsy ny izay matohan'ny fianianana tokony ho ataon'ny batone, fa dia fianianana tokana no ao, dia ilay fianianana ataon'ny mpisolo vava vao mianatra raha amin'ny fotoana zay isalorana voalohany ny akanjony amin'ny mahampisolo vava azy. Raha ny marina dia maharitra mandrak'izay eo amin'ny fanatanterahanareo ny asanareo zany izany fianianana izany a, ary dia tsy manampitsaharana ny tokony anajanareo sy ijerenareo izay voasoratra ao anatin'izany. Efimbetsaka zany ianao andriamato batonie no namerina an'izany, koa dia arabaina manokana ianao, arabaina satria dia ny fanaovana reny andeha tsoka fianianana fa velo rano reny ampar be maso de zava-dehibe, fanamby izay ataonao reny a, ary fanamby ampar be maso a dia azahoan'ireo olona rehetrareo zay nanatrika mitsara anao, mitananao amin'izay noteneninao a, ary veriko fa dia anisan'ny zavatra lehibe izany zavatra izany. Matoky anao reo mpisolo vavy reo, andriamato batone matoa mbola voafidy tahaka izany ianao, ary midika indrindra koa izany fa ianao dia vonina iray andraikitra, vonina hiasa ho an'ny mpisolo vava zay namanao, ary indrindrindrindra ho an'ny mpiarabelona zay miandrandry zavatra maro ho an'ny mpisolo vava. Mety mametraka fanontaniana ny rehetra hoe inona tokoa moa zany mpisolo vava izany. Androany de tsy mba ohatran'le fanaompisan'andro any rehefa eo a mijery an'izy, fa mba nanao fikaroana kely any hoe inona marina moa zany mpisolo vava izany. Raha ny rakibolana amin'ny akademia frantsay no zoena dia mazava ny voalazao fa ara-tantara zany a ny mpisolo vava na ny avoka ny razany azy araky ny volombolana zay efa fampiasa ankehitriny a, dia lay olona nanoka tena mba hisahana asa ho fiarovana eny amin'ny sehatry ny fitsarana, ary voamarika tamin'izany fa afa ny avoka zay misolo vava ka mamelabelatra hevitra ambava, ary afa kosa ny avoka zay manao ny asa amin'ny fanomezana tolo-kevitra sy tolo-tsaina an-tsoratra mikasika zay disadisa mety misy any amin'ny fiarahamonina ka nampahafantarina azy. Tateoriana nefa dia ny batonie du fort no nanome heviteny zay afaka ny laza fa ny iraka zay omena ny avoka dia ny fanotronana ny olona zay manatona azy, na amin'ny fitantanana, na fanorona lalana amin'ny tolo-kevitra zay omena azy, na amin'ny fanazavana zay mety ho fiarovana azy eo amin'ny famelabelarana ambava na antsoratra koa. Zany hoe rehefa mandroso ny fotoana zany dia nisy fivoarana ihany izay fomba fiheverana ny anjara asa na anjara andraikitry ny avoka izany. Amin'izao fotoana zao ny famaritana farany ka heverina fa voatana kehitriny de hoe ny avoka de ilay olona voasoratra ara-dalàna amin'ny olafitra iray. Vo eo zay no mifampiresaka amin'ireo atokon-draharaha hafa dia voaresaka zany hoe reo miandraikitra ny asany dia voasoratra ara-dalàna, tsy ny rehetra zay manambava, mahay miteny, mahay mandahatra, mahay ailalàna no avoka, fa izay voasoratra ara-dalàna ka misahana asa fanomezana tolo-kevitra sy fitarian-dalana amin'ny sehatra rehetra mikasika ny lalàna sy ny manodidina azy, na eo amin'ny fiainana andavanandro na rehefa misy ady eo amin'ny fitsarana, ka isahana ny manokana ny fiarovana, voninahitra, ny fafana, ny fananana, ary ny tenan'ireo manana raharaha manatona azy ka mitady ny rariny sy ny fahamarinana. Reo voalaza ireo dia tena tafiditra indrindra
amin'ny fiarovana ny zon'olombelona. Zay voalaza teo, voalaza ao anatin'ny lalam-panorenantsika, voalaza fa any anatin'ny zay lalàna iraisany zao tontolo izao navoaka ny firenena mikambany zany, ary voalaza ihany koa ny déclaration universelle des droits de l'homme. Ary dia mazava ho azy fa ny maneran-tany zany dia vonony ary natao hiaro zany zon'olombelona izany. Ianao andriamatoa batoneno lehibe ny olafitra ka dia mitarika reo avoaka reo anatotosa izany andraikitra lehibe makadiry, nefa mendrika izany koa dia arabaina ianao, arabaina ianareo rehetra fa misalitra izany anarana lehibe sy misy ny andraikitra zay lehibe izany. Mety maro ny nianatra lalàna ho iateo, mety maro mahay ary mihevitra vita io asa io, kanefa dia azadiny lay teniky teo hoe mila olona voasoratra. Ary ao anatin'ny ireny ataoko hoe profession libérale rehetra ireny a, zay tena zava-dehibe anoratana ny anaranareo ao de tsotra ihany, akoatra ny fanamariana fananareo ny fahaizana sy ny tsakefa manao izany, de zao ny fanajana ny fitsipi-pifehezana zay raha fitinina amin'ny tena anakiroa de le hoe le etika sy ny deontôlôjia. Reo ny mampiavaka anareo amin'ny olona tsy ao anatiny io, io no tokony ho tandrovanareo tahaka ny anak'Andriamaso, satria io no mampiavaka anareo. Mialatsiny afaka ao anatina profession libérale ary mbola manorantena, mbola ho ao anatin'ny miaina ao anatin'izany, fa dia io fanajana ny etika na ny deontôlôjia io no manahirana eto amin'ny firenena. Io tsy hijery ny hafa ianao de anao hoe izy ve manaraka sa tsy manaraka. Io tsy hijery ny rafitra ianao ka ilaza hoe ny rafitra ve dia mampirisika anao anaraka sa tsy anaraka. Tsy hoe hijery ny zava-misy amin'ny fiarahamonina ianao de hoe io ve no tokony ajaiko sa tsy ajaiko, hijereko ny momba ny tenako sy ny asako ampivoatra amin'ny fiainana. Tsy izay fa io a dia ianao no jerenao. Eto de tianentana anao, aza mijery ny hafa, aza mijery ny hafa hoe izy manao ana, aza mitsara ny hafa hoe izy manao ana. Fa ny zava-dehibe eo amin'ny fanaovana toy ny asanareo sy ny asantsika de zao, zaho manao ana eo anoloan'ny andraikitra zay mipetraka amiko ao anatiny ity asa zay misy ahy ity. Zay ny tena zava-dehibe, tsy mora izany. Mampirisika anareo anao an'izany andraikitra izany ao anatin'ny fanarahana ny lalàna, satria ny lalàna no mifehyntsika, ny lalàna mifehy anareo, nefa indrindraindrindra aza mena maso ny manondro zay tsy manaraka izany etika na deontôlôjia izany. Eo nge manahirana amin'ity fiarahamonintsika ity amin'le hoe fihavanana e, za moa de miteny an'io matetika hoe tandremo io fihavanantsika io, raha iso am'izay lafiny mahatsara azy ny fampiarana sy ny fiarovana ny fihavanana io, fa tsy fanafisaronana sy fanafinafenana zay zavatra tsy mety. Ka dia amin'ny anaran'ny fihavanana dia tsy maintsy arovako ny rahalahiko sy ny anabaviko, nefa dia zavatra sady tsy manaraka ny lalàna no tsy manaraka ny fepetra zay tokony atao eo amin'ny asa. Mila fahasahiny zany tokoa, mila fahasahina ny fijoroanareo anaraka zany fitsipi-pifehezana zay tsy maintsy hanananareo izay. Ary manao tabara tamin'ny voalohany taona de nilaza fa eto amin'ity fireneny ity tsy ny lalàna ny olana, tsy ny rafitra ny olana eto amin'n'ity fireneny ity, fa ny olona no olana. Mila olona zay tena mijoro, ary rindra zany no everiko androany fa zava-dehibe amin'ny atongavako de nitondra izay afatr' izay, fa mila olona mijoro, mijoro ao anatin'ny fahamarinana ity firenentsika ity, ity asanareo ity. Vovonitokana mihitsy ateo ny ankeo maraina ny lay zava-bita ny orinasa Symbiona Power eo Marsezy. Izy ireo dia mba tiako ny milaza amintsika fa groupy zay
no vidintsika vaovao dia napetraka tamin'ny taona valo sy roa arivo izy ireo groupe varsila mialatsiny afatra ny resaka teknika kely amintsika efapolo megawaty a groupe efatra izy ireo groupe zahay mpanjaka ny atao hoe famokarana herinaratra io marika io maharitra efapolo taona dimapolo taona izany any amin'ny tany hafa teto amintsika afrina nnesan'le izy efa taona de dimy taona de potika tanteraka ny farany izy namokatra tamin'ny taona telo ambe folo soroa arivo dia roa megawaty sisa tamin'le efapolo megawaty androany dia naveriny zany retrarehetra zany ary de hoy zah hoe zay zava-dehibe amin'ity androany ity de zao ny eto amin'ny firenena dia mila tselatra vaovao taka izany herinaratra zay ilainy anazava ny firenentsika misy tokony hijoro misy mety matimaty ny jirony angambo eo akakeo a hitondra hitselatra vaovao izy mety misy mitsilopoloko ny jirony eo akakeo a ampirety tsara mba irery misy eo amin'ny fiarahamoninao a zay sahirana zay very fanantenana mitotika any aminareo hitondra izany tselatra izany izy mba hatonga fiarahamonintsika anana fanantenana eo amin'izay hoaviny izay teo ny lehibe ny olafitra moa dia nanamarina fa efa misy ny lalàna zay pakady mombany heloka zay efa nandalo tao amin'ny dingana rehetra hoavy ny promulgation an'izany za de te hidera manokana ny asa zay ataonareo satria dia mitodika any amin'ny vahoaka mitodika amin'ny fanajana ny zon'olombelona ary fanaovana mamaipona ny asam-pitsarana ohatra amindreny hoe commission d'office assistance judiciaire consultation gratuite regny a dia everika eo fa tena zava-dehibe eo amin'ny andraikitra zay ataonareo koa dia androany a te ampirisika anareo tahaka izay faporsihana efa ataoko amin'ireo mpiara-miasa rehetra eo misehitry ny tontolon'ny fitsarana ijoro be loatra ny fanakianana mety mitombona mety tsy mitombona fa izao aoka isika rehetra ijoro anohatra andreny ampiseho fa raha isika rehetra no mijoro raha ina rehetra no mijoro dia mandainga reny mitady anosompotaka atsika reny satria aza dino fa ny asanareo ny asatsika maisikasika no tadiavindreny olo reny a hopotena za matoky amin'n'ity androany ity fa na dia sarotra azy miraraham-pitsarana na dia sarotra azy ny rarahan'ny mpisolo vava dia nyfahaizany efa nyratovinareo nitsakefa zay efa nananareo dia anampy anareo eo amin'ny asa zay ataonareo an-trany matsiaro mihitsy ah eto mialatsiny amin'ny tsy maintsy mamerina kely ny ohatra zay eo amin'ny baiboly rehefa natson'andriamanitra jeremia mpaminany mbola kely izy mbola tanory de zao nataony ahoana navitako zany andraikitra zany sady mbola tanora no tsy mahay miteny nefa de irahan'andriamanitra aniny isolo vavo isolo tena azy anambaran'ny marina eo amin'ny firenena de hoy zah hoe ianareo raha ny fahaizana nyratovinareo sy nitsakefa zay anananareo raha lay teneniky hoe fitsipipehezana zay anananareo voatondro anareo ao anatin'ny atokony asa zay misy anareo a de zao tsy tokony atahotra anareo fa efa napetraka eo ambavanareo ny teny sy ny fahaizana azonareo a manatanteraka ny asanareo ampahamarinana ampahitsiny ampahadiovana ary everiko fa zany retrarehetra zany a dia ho an'ny tompontsoan'ny firenena sy ny vahoaka tsy mandadiarina ka dia mitsodrano anao andriamatoa filohan'ny olafitra amin'ny andraikitra zay tao eo moa de hoe efa fanotelona ianao a no avy manamarina ny zavatra rehetra fa izao matotoka amin'izany ianao a dia misy ny asa vita misy ny toetra nanana ka ny toetra sy ny asa manamarina zay ataon'ny olona ary tao anatin'ny fifidianana malalaka
no nanaovana izany da dia inoko fa izany dia mifampirisihana ho anao mba androso an-trany a eo amin'ny asa sarotra zay ataonao a mampirisika anao a ary mampirisika indrindra anareo rehetra zahay mpisolo vava na efa ao anatiny na mbola mianatra izany raha zany a na zay maniry ao anatin'izany a fa asa tsara sy asa masina no ataonareo io a ka dia miraso indrindra samy hitan'andriamanitra tompo grasy samy hitan'andriamanitra toka.